Coucou, coucou, hello, hello. Misy commentaire ny aloha miresaka hoe aiza no nividianana an'ity micro ity. Nividianako anazy dia tao amin'ny Baolay. Mety misy any amin'ny mpivarotra sasantsasany ihany fa ao amin'ny Baolay dia hitanareo misy an'ity zavatra ity izany manaraka an'ilay izy. Sady tsara raha ohatra izao isika ka mandeha eny an-dalana eny na eny amin'ny feo misy mitabataba tomobila sy ny rehetrarehetra eny dia tsy heno ny feo an'ireny fa ny feo an-dry ihany no heno ao anatin'ilay micro. Dia izay no mahatsara an'ilay izy. Dia ho anareo ihany koa raha ohatra ka hoe mila an'ilay izy dia mba dia afaka mividy ianareo. Mandeha pile, misy pile ato anatiny ato. Ity izao anankiray ilay eto akaiky eto, eto amin'izahako miteny dia etsy amin'ilay telefona na etsy amin'ilay caméra etsy koa misy mitovy amin'ity anankiray ihany koa mandeha, dia sady misy pile ao anatin'ilay izy. Dia efa misy fil automatique ao anatiny ao mifandray amin'ny telefona, dia tiako moa efa fil ohatr'izay ihany koa. Dia tena tsara ilay izy, izaho aloha tena faly mihitsy nahazo an'ity satria tsy inona mba heno tsara ilay feo fa taloha izaho miresaka fotsiny amin'ny telefona tsy dia heno tsara ilay izy fa izao mba hoe misy mahatsara anazy mampiasa ilay micro ilay ohatr'izao dia mba afaka heno tsara ilay zavatra tokony ho resahana. Dia ho anareo izay mazoto afaka mividy ilay izy. Jerevinareo fa ity izao ilay taratasy niaraka tamin'ilay izy. Ny anaran'ilay izy aloha dia hoe recording wireless io ambony io. Fa DVO izay ve? DV1, DVO, DV1H. Izay angamba izany mety hoe anaran'ilay izy. Tsy dia fantatro koa aloha. Fa ilay izy tena tsara. Hitanareo sao ity micro ity izaho manana an'ilay izy. Fa ilay micro zareo somary misy olana. Ny micro tsy raha hoentinareo eny an-dalana dia lasa heno ilay olona mitabataba. Fa ity tena tsara mihitsy hoentinareo raha ohatra nareo ka hoe te handeha eny an-dalana eny hitabataba eny. Heno foana ny feonareo fa feon'olona tsy dia heno tsara. Dia izay mahatsara anazy. Ity micro ity no manana an'ity za raha ohatra izao ka hoe te hihira dia tsy maintsy mampiasa an'ilay amplifier. Tsy maintsy mampiasa ilay baffle sy amplifier dia izay vao heno tsara ilay izy. Fa raha vao ohatra hoe ity fotsiny ampiasampiasain-dry eo misy pile ihany koa io dia tsy mety ilay izy. Dia raha ohatra ka hoe maimaika be fotsiny manao vidéo tsotsotra miaraka amin'ny telefona sy ny ihany eo dia ity no tena tsara. Izany hoe mila manomana pile izany ianareo. Hitanareo efa homanin'ny zareo ity izao ilay instruction. Io ilay izy eo. Ito izao ilay etsy amin'ny miaraka amin'ny telefona etsy dia ity ilay lavaka idiran'ny microphone. Ity ilay izy. Hitanareo ka aloha ange ohatr'izao. Ndao ange jerentsika ny ato anatiny. Hitanareo ohatr'izao ity izao ilay izy mifandray amin'ilay telefona. Raha ohatra ka hoe ilay telefona dia ity ilay fil dia miaraka amin'ilay raha ohatra ka mampiasa an'ilay inona moa izany? Headphone. Raha mampiasa an'ilay écouteur ireny dia eto amin'ity on ity no atao. Dia raha caméra dia mitovy, efa misy fil amen'ny zareo ihany koa. Dia ity izao eto amin'ilay ilany anankiray ito, ilay ity ampiasaiko ity. Misy anankiroa izany eto amin'ny ampiasaiko sy ery ipetrahan'ny caméra ery. Dia mivarotra karazany be dia be ry zareo. Transmetteur, mety hoe izay izany ny anaran'ilay izy. Fa tsara! Izaho aloha tena mankafy amin'ilay izy satria tsy inona rehefa ilay manao vidéo any ivelany ianao ilay mandehandeha eny izany dia mba heno tsara ny feonao na dia feno tabataba sy korontana ary eny an-dalana eny. Dia anjaranareo raha ohatra ka hoe te hividy ianareo dia afaka, ohatra hoe te mila manao vidéo ohatra ianareo dia afaka mividy.